Info, news, vovo. Info, news, vovo. Info, news, vovo. Man kasi chika no change pieno zena manaraka ni rajuma da point com mas deve mata point com mam ni softun so. Vuvuva nke ichin ni se chin teknolozie tu Madagascar. Maro raka izany ireo asa azo atao amin'ireny trano kalam-pifandraisana ireny izay antsoina ihany koa hoe Metiers Du Web. Ho fanampinany tanora hita asa eo ny sehatra io dia natanteraka fampiofanana mainaim-pona ny boîte.com. Izy ny sivana atao ka ireo voaray dia naraka fiofanana mandritra ny folovolana araka izao fanampim-panazavana entin'ny tompon'andraikitra voalohan'ny boîte.com eto Madagasikara izao Opelle Sergino. Va anampy amin'ny ankizy tsirairay zany izy tsy zavatra zay mankaratry anazy anatin'ny ankizy mba hahita asa ary sosio spécialisé amin'ny zavatra anankiray zay mahatonga an'le module anay zany misy karazany besibesy hoe misy ny création d'application mobile, misy ny création site web, misy ny référencement, misy ny création de contenu vidéo, texte, misy ny resaka call center ary misy koa ny resaka infographie, zany hoe spécialisena atao zany ankizy tsirairay amin'ireo module ireo ahafahany mahita asa rehefa eto Madagascar moa tsy mamolana kely dia general be le education eto Madagascar zany dia nitanjona amin'izay zany mba mahay zavatra anankiray zany a ny jeune anankiray rehefa boka zaray dia ny formation gratuit a dia amin'ny magratuit anazy a ny zavatra mbangatrany fotsiny a dia mila manana ordinateur portable zany a ny ankizy tsirairay mba ahafahany mampiasa internet dia mijery tony satria mifiresaka ny folona ireo rehetra zany dia sur internet dia gratuit izy a dia ny formation a eo amin'ny heritaona eo ihany heritaona formation dia afra heritaona zany zareo dia ny boîte.com dia migarantira asa ho an'ny ankizy tsirairay zay voaray ao anatin'ny formation. Fandehan'ilay formation dia tsotra kely a manana site web zay www.boîte.com dia ao anatin'ny site io misy accès mankany amin'ny page d'inscription zany hoe nataon'ny ankizy zany a manainscription izy a amin'ny alalan'ny site web nay dia rehefa avy eo amin'ny site web nay dia rehefa clôturer ny inscription a dia manao zay triage ny ankizy afaka manao an'le concours passé concours dia ankizy a avy eo a zay afaka concours moa zany mazava hoazy a dia mandana entretien kely oral masaty aminay a avy eo a manday an'le formation heritaona formation à temps plein a 5 jours sur 7 maraina hariva pendant eo amin'ny 10 mois eo zany ohatra ny karazana formation pratique mihitsy zany de zany ohatra ny stage mihitsy de miasa ny ankizy de mahay asa izy mivokanao de tsy de misy hoe diplôme tsy de misy hoe zavatra tena tahina be amin'ny ankizy tsirairay fa fotsiny ohatra hoe raha amin'ilay module zao création d'application mobile zao misy module ataonay zao création d'application mobile dia raha amin'izay zavatra izao mba afarafanitra maty zany le olona mahay manana notionna langage misy efapy tsy maintsy arahana zany eo afahany manao zay fa ohatra zao amin'ny resaka création de contenu dia natanjo zao dia olona mahay français zay zao ny tena tanjo aminazy satria resaka français ny tena fiarana na financement dia amin'ireo boaty sasasasany sy afaka manoana tena tanjona zany a dia rehefa manana andreo ankizy ireo be da be mahay miboaka ateo amin'ny ecole boîte.com zany zahay a dia ny envisage ndraiky avy eo anafatra zany hoe anafatra ny incité zany de grosse boîte any an-dafy sy implanté eto Madagasikara dia ny ankizy miboaka aminay a no miasa ao aminazy zay no tena tanjona